Bijouterie Tiens, ni vite Vlamine, Manul Chano, ni Logité. Merci toi, Mlene, toi, vos Et toi, ni Tivera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est mou. C'est tout. Mogul, c'est trop beau avec le JT. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny le JT. Charbon Bou manolotra ho anao ny le JT. Charbon Bou madio, mateza, mora ampiasaina. Ianao koa arovo ny fanananao manaova fiantohana haitrano. Aro, miaina sy miary mandry ivony vato. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny, arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Falifaly sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Monto Plus. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika ndray tompo lasoko vavy amin'ity sabotsy fahasimy roapolo ny volana jona taona 8 ny fotoana miaraka amin'ny le JT sy ny ekipany ny fotoana ny vaovao eto amin'ny Jumina ireto lohatenim-baovao any androany. Iaraha irony indray isika hitady fandresena manoloana ny Nigeria sy tapitapakilo amin'ny ampavalon-dalana kanina 7 iarahantsika mahamakafaka ihany koa ny hotoy ny dia Barea androany. Navoaka ny fotoanam-panjakana diditsy volana fehezana ny fahazahoana arena avy amin'ny tsy ara-dalàna. Ny farandroany nietsika Egeo Show tetsy amin'ny plaza Ampeflo notonona androany ireo hiatrika ny famaran'ny K-pop World Festival. Dalo dimy lavim-pitanao filaminana tao Betroka ho Malmaraina taverina amin'ny tompony ireo omby anjato ny lasandreo dalo antaona ny maro. Any ivelan'ny Frantsa tafakara 20 degré Celsius ny maripana any Frantsa amin'izao fotoana nisy ny namony ainy ary maro ihany koa ny fepetrany raisy fitombarakana frantsay. Ampahany amin'ireo vaovao tolotra ho anareo androany izany fa ndehantsika hanaraka avy hatrany vaovao nisongadina ho an'ity andro ny sabotsy ity. Hitra amin'ny andro fahatelo farany amin'ny fantsanana isam-bondrona ny fiadina izay ho tompon-daka ny Afrika na ny kanina anomboka rahampitso anjan'ireo ekipa ao anatin'ny vondrona A sy vondrona B no anokatra izany rahampitso isan'izany ny Barea Madagasikara izay mitady tapakila ho any amin'ny dingany ampahavalon-dalana fanadidina no arahantsika avy hatrany. Samy anomboka amin'ny fitora alina oreto amintsika rahampitso ireo lalao roa farany amin'ny fantsanana vondrona B izay misy any Barea Madagasikara. Burundi fandona amin'ny Guinée any amin'ny kianjany Al Salam any Le Caire ny vohitra Egypte. Madagasikara kosa efa mikatoka amin'ny Nigeria ao amin'ny kianjany Alexandria trano. Vokatra telo mety hitranga amin'ny fiainantsika amin'ny voromahery Nigeria dia na mandresy na manao tsala na resy. Manana pronostika andreo olona sendranay. Ny pronostika za mahita hoe sahala satria ny antony tsotra manambady gasy le mpanazatra nigériana. Ketrora manambady malagasy mba mety misy any angamba firesana ao ambadibadika ao. Araky ny aigny koa zany dia niara nomba tamintsika izy nijery amin'ny Burundi izy mivady ary anisan'ny faly zany. Zay moa fanatenana fotsiny fa baolina moa amino afa tsy dia misy loatra zany komberaka zany fa kosa baolina dia atao tsara. Raha fahitako an'ireny baolina ataon'ny boakeltsika reny tamin'ny Burundi dia misy manatena fa farafaratsa sahala baolina dia efa lasitsika ary ny tena tenena moa dia ny andresy. Pronostika ray 0 mandresy Madagasikara. Rosiray Barea ary Mankahery alefa Barea.
raisiray Nigeria ndraiky Barea aloha. Mahafinaritra ny lalao nation Barea hatramin'izao ary manana fanantenana mihitsy zany ny vahoaka malagasy rehetra fa mino avy mbola hita fandresena amin'ny Barea amin'ny Nigeria 0 maty Barea. Za zany mahita faravaratsiny tsika manao matsan'ilina amin'io e. Raha misolo ny atakantsika mety andesy 0 ary tsika. Mifampiankina tanteraka lolo roa ireo ao amin'ny filarana fary mivondrona be. Fanazanaza dia efa azo fantom-pantarina dia izao izay fanandrina amin'ny Barea amin'ny dingana mpavalon-dalana raha araka ny fandaharan-dalana faninana izay voafaritra mialoha. Raha mitana ny larina voalohany isika izany hoe mandresy an'i Nigeria dia fandona amin'izay larana fahatelo mendrika amin'ny iray ao amin'ny vondrona A na vondrona C na vondrona D izay atao ny 7 Jolay amin'ny 7 ariva. Raha mitana ny larina faharoa kosa isika izany hoe manao adsahala amin'ny Nigeria na resin'ny Nigeria fa i Guinée kosa resin'ny Burundi dia fandona amin'izay larina faharoa ao amin'ny vondrona F isika ny 9 Jolay amin'ny 7 ariva izany hoe na Ghana na Benin na Guinée-Bissau. Raha sanatria ka andreresy Nigeria sika ka maharesy amin'ny Burundi Guinée dia tany larina fahatelo ny Barea Madagasikara. Miandrandra ny isan'ireo 4 mendrika amin'ny laharana fahatelo isika amin'izay fotoana. Ka raha tafita dia fampikatroka amin'ny voalohany mivondrona D Maroc ny 10 Jolay amin'ny 7 ariva na amin'ny voalohany mivondrona C Algérie ny 7 Jolay amin'ny 10 alina. Vinavina avokoa izany fa nitanjona raka ny voalaza Nicolas Dupuy dia natongavana amin'ny dingana mpavalon-dalana iary roa indray sika izany ny alahady izao anomboka amin'ny 7 ariva alefa Barea. Dia araka amin'izay tsika mazava ho azy fa hivadika pejim-baovao hafa nisy ny lalàna maika tsy maintsy nojereny fitoram-panjakana ny mikasika ny fahazoana arena avy amin'ny tsy manara-dalàna. Omaly nivoaka ny diditsy volana mamaritra izany avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika atao anaty filan-kevitry minisitra. Voazo anatin'izany ny fampahafantarana ny rehetra momba ity raharaha ity sy ny sampandraraha iandraikitra azy. Andrasana kosa ny fankatoavany fitsarana avo malalam-panorenana ity diditsy volana ity. Mamitin'izay diditsy volana izay Rina Andriamalala sy Doda Rahajarinjato. Hofaritana tsy ho ela ny fohy be hitantana ny resaka fanagiazana arena azo avy amin'ny tsy ara-dalàna. Navoaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ny didy Itsvolana mamaritra ny fahafan'ny fanjakana manageja ireo arena azo avy amin'ny kolikoly, ny famotsimbola ary ny famatsimbola entina mampiororo. 5 ireo teboka lehibe nambaran'izy ireo tao anatin'izany. Nasiteny ny fomba amaritana ny arena azo avy amin'ny tsy manara-dalàna no tsindriana fa ny fanjakana no manana fahefana anenjika ireo manao izany sy ampamerina ny vola. Voafaritra mazava ao anatin'ity didy Itsvolana ity fa azo ny fanjakana tao avy hatrany ny mitazona ny fananan'ireo tratra manantanteraka izany. Izy kosa ny sampandraraha manokana isana ny famoahana didy sy fitazonana ireo arena ireo eo anivon'ny fitsarana izay antsoina hoe chambre de gel de la saisie et de la confiscation des avoirs. Avoasazy heritaona tranomaizina miampy fandoavana onitra 10 hatramin'ny 100 tapitrisa ariary kosa ny famoahana tsy ambaratelo ny famotorana sy ireo izay mamoaka ny mikasika ny fanenjehana ireo mpangorokarena amin'ny tsy ara-dalàna. Marina fa ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no amaritra na tsy ny fampanjakana ity didy Itsvolana ity eto amin'ny tanin'i Madagasikara no ity fitsarana ity hijery raha toa mifanaraka amin'ny lalam-panorenana izany. Fanankarasiana androany mialohany fitipirana tena izy ny fitipirana Amerikana natao tamin'ny vila Philadelphie ny fankalazana izany ho an'ny teto Madagasikara. Amin'ny 1 Jolay kosa ny tena daty manatantara ho azy ireo. Nambarany masovo Amerikana nandritry ny lahateniny Omaly fa misy fitoviana ny tanjo Madagasikara sy ny Amerikana dia ny fampanjakana ny tany demokratika. Rina Andriamalala hatrany miaraka amin'ny Doda Rahajarinjato. Nankalazaina Omaly ny fetim-pirenena Amerikana ho an'ny teto Madagasikara. Tamin'izany indrindra no nilazan'ny masovo Amerikana fa maro ny fomba mampitovy an'i Madagasikara sy États-Unis. Anisan'ny zava-dehibe ho an'i États-Unis hoy ny masovony tao anatin'ny fanambarana Omaly ny fikatsahana ny fahalalahana, ny fahafahana ary ny fampanjakana ny demokrasia. Our country and all who serve it. Fangaro toa tsy mihevitra sy ny azara-biriky nentin'ny taranaka findramonina samihafa ny fanesy izay fanometanana mba hanatrarina tanjona lehibe koa miraisana. Ary ohatra ray izay ahitana soatoavana mampifamatotra amin'ny firenena tototsika rototo indray izany mamfitinazy tsara raha io volana malagasy hoe ny tao-trano tsy efa nireny. Ask what you can do for your country.
Anisan'ny nomariny ihany koa fa faly izy ireo tamin'ny fahitana fa niakatra ny fanjofana ny arendrina vita malagasy izy ireo izay midera manokana ny fanomezan-danja azy ireny. Mitovy amin'ny nataonareo ihany efa hijery afoany zay anao matso fanona fitaovana tanindrazana. Nankalazaina omaly teny amin'ny vila Philadelphia ny fahatelo amby efapolo sy roanjato taona ny niverenan'ny fahaleovantena Amerikanina. Anisan'ny nanatrika izany ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy marihana fa ny 4 Jolay izao no tena fankalazana izany fanaroso ny teto Madagasikara. Sano makasika n'ireny vaovao telo atao anatin'ny alahonina ireny aorian'ireo tokom-barotra itsika dia araka andreo anatin'ny akato. Tafera somatsara eto amin'ny logité tsika tombontsika amin'ny etsika Egiosho andro fahatelo androany tetsy amin'ny plaza Ampefilo nanamarika ny androany ny fizarana loka ho andro mpandresy nandritra ny fifaninanana no karakaraina nandritra ny etsika sy ny filazana ny voka-dalao amin'ny K-pop World Festival nanambarana ireo izay tafiakatra ho amin'ny dingany famaranana velom-pisaorana ireo tonga nanatrika ny Egiosho ny mpikarakara ary mbola nampanantena zava-baovao sy miavaka feno ajarianina sy any rayona amin'ny tatra mivoatsika. Afapo tanteraka tamin'ny fikarakarana ny etsika ara-kulturaly Egiosho ny mpikarakara nandritra izay 3 andro nisiany izay nanomboka ny alakamisy 17 Jona lasa teo. Saika lany avokoa ireo tapakila anarivo ny nomaniny tamin'izany. Etsika natao an'ny kolotsaina aziatika indrindra anasongadinana ny kolotsaina koreana ny Egiosho. Ankoatran'ny sakafo koreana dia maro ireo trano eva hita nandritra izay 3 andro izay samy manana ny naha-izy azy avokoa. Tamin'ity andro fahan'ity ihany koa no nampahafantarina ireo tarika tafiakatra amin'ny dingana famaranana ho amin'ny K-pop World Festival ho ataony 20 Jolay ho avy izao. 12 ireo tarika mpandita fiakatra teo amin'ny dance cover izay nitana ny laharana voalohany ny Omega Evo, narany Arcurius, fahatelo manaraka azy ny Deba Crew, Onyx no faha-efatra, nanaraka azy tao ny Imperial, ny Kum, ny Salute, ny Sound Psychos, ny Pretty Shock, fafolo ny The Boss, nanaraka azy ao ny Diariz, ary Even no laharana faha-12. Ny paikady ampiasaina aloha zany dia efa misy efa mipetraka ilay izy dia ao anisan'izany ny hoe ampitomboana ny isan'ny entraînement dia ianarana tsara daholo koa ny expression sy zavatra rehetra ataon'ilay artiste mba tena hoe hoarahana tena atao mitovy tanteraka amin'ilay anazy zany ilay izy le chorégraphie sy ny tariny. Paikadinay en finale zany on va essayer de faire plus encore plus que nous n'attendait tam demi-finale teo. Surprise. Valy manadako sy indray ireo amin'ny taranja hira na ny song cover. Voalohany Mirary, faharoa Aina, nanaraka azy tao Itambara, faha-efatra Santa, naray ny Tamby, fahaenina manaraka azy tao Iloa, Iri Antso, ary MC Sasy sy Miary no fahavalo. Ny expression faciale aloha tiao mihitsy dia izay no amboarina kely dia rehefa le respiration izay angamba ny tena hitako lanampy amina. Isy ny fampiofanana manokana azy ireo mialohan'ny atrehan'ny famaranana izay ho raisy ny fahitalavitra Drimina sy ny masoviny Korea Atsimo ny fanatanterahana izany raha ny fanazavana trany. Araraka ny efa niteneniny KBS izay mpiara-miasa amin'ny Drimina sy ny ambasady mikarakara ny K-pop World Festival dia hoe izy ireo mpandray anjara ny ivelan'ireo dia ohatra ny machine mihitsy ary raha te hatratra an'izay niveau izay zany isika malagasy dia tena mila ohatra ny machine ihany koa dia izay zany tanjonay moa zany dia mba handeha anandreo ankizy malagasy sy olo-tena ny Madagasikara fa indrindrindra hoe mba hanatanteraka ny nofinofindreo ankizy ho any Korea Atsimo any. Ankoatra izay notolorana mari-pakasitrahana ihany koa ireo mpandray anjara nandresy tamin'ny fifaninanana manao sary sy ny cosplay, ny karaoke japonais ary ny Egyo contest ihany koa. Melojirezika nytoy ny vaovao indray-mbava makasika nytony raharaha izay nahafatesana olona ampolony mahery nandritry ny podium teny Mahamasina nandritry ny 20 Jona. Kolonel iray no nahazo sazy tamin'izany ary nafindra toerana raha vaovao farany voaray. Izany ratsivana dia vokatry ny fampantenan'ny ministry ny Filohalonda ny aly 20 Jona teny Mahamasina nandritry ny fanosehana izay nahafatesana olona ampolony mahery fa izy fanadihadiana ho atao manoloany ny tranga iny mbola toeraka izany ny fanadihadiana.
fa tany Betroka dalo 5 no laviny balan'ny mpitandro filaminana tao Betroka omaly maraina taverina amin'ny tompony ireo omby anjatony lasan'ireo dahalo antonany maro ireo omby ireo izay nitanan'ireo dahalo tao amina tanana iray any an-toerana ka nosavain'ireo mpitandro filaminana omaly rehefa navoray vaovao avy amin'ny tompony omby izy ireo fanazavana ao Soahazo fokontany Mangalay distrikany Betroka no natompony ireo dahalo ny omby alatra hatr'izay raha araka ny fanazavana ireo mponina any an-toerana tamin'ny zandary ao Betroka izy ireo izay nilaza ho nahita maso ireo ombiny ao amin'ny tanàna io niarinaisa tamin'ireo zandary ao Betroka ary ny mponina ka nidina teny an-toerana avy hatrany izy ireo omaly 20 jona raikitra ny fifanjevona teo amin'ny rotonda ka dahalo miisa 5 no lavy tamin'izany dia natao émission io tokony tamin'ny ray maraina ny alaveto Betroka dia amin'ny enina maraina moa anenjika le effet de surprise zany mba anenjika amin'ny enina zany hiditra amin'le toerana io vao mbola mamboatra dispositif any élément efa tifitra ny navalin'ireo malaso reo le olona miambina an'ireo omby halatra reo ka ny tiako mareny etoana zany satria marobe ny resaka any ambadika any io toerana io dia tena fanafenany zalany omby halatra ary efa heno fatraminy fa nohon'izay fatahorana fasahiny zala mamaly zay dia mila effectif maro tafaverina tamin'ireo tompony araka izany ny ombony miisa 723 izay tsy hita ny taona maro nandeha ihany koa ny fisavana ka nahitana basy 7 vita gasy sy bala maro karazana teny amin'ireo dahalo ireo tamin'ireny verezany ombony rangaha io tamin'ny taondazy efitraony tao efapolo am'zato tropo dia tropo misisika am'ziva Mangalahy 3 lasaka nay tao ny azoko resamy fahatratrarany omby ty zany dia hoe misy nahitavanay ao zany gnombinay satria nivery omby efapolo am'zato io rangaha io tamin'ny heritaona tamin'izao efa tazany amin'ny omby maro teo ato ka voalohany indrindra dia faly ny vahoaka eto Betroka maharay mandrena tena am'izany ary sahaniditra tao amin'ny toerana io taloha tsy sahan'ny gendarme io mitohy hatrany ny fikaroana nataon'ireo zandary ao Betroka raha araka ny fanadihadiana mantsy dia misy tompony andraikitra sivily miisa 6 voatonona ao ambadika io raharaha io fa CDC DVD Oska maherin'ny efatralina no nodorany tompona andraikitra sampandraraha misahana manokana ny ady amin'ny fanaovana Oska ny zoma lasa teo izany natao dia tafiditra ao anatin'ny ezaka ho fiarovana ny zony mpamorona izay mbola ho amafisina hatrany miainga eto Antananarivo ny ezaka ary atao mipaka maneran'ny faritra rehetra amin'ny taona ho avy fanadihadiana no arahantsika avy hatrany mitoy ny ezaka iarovana ny zony mpamorona amingorana ny fanontana sy fanaparitahana vokatra Oska na pirata kapila mangirana CDS DVD miisa 770 sy 903 Oska no nidorana teny Andramiarana Fokotamorondava commune ambanivohitra ny Tehiroka ny zoma 2 jona lasa teo mitetina hatramin'ny 700 tapitrisa ariary ny vidin'ireo entam-barotra Oska ireo efa nangonina hatramin'ny fiandohan'ny ity taona ity sy ambony tsy mainy taona 7 sy 8 ireo CDS DVD no dorana ireo amafisina ny ady amin'ny fanaovana Oska hoy ny avy eo anivon'ny sampandraraha misahana manokana ny amin'izany tanjonay foezaka raha ho an'Antananarivo tanàn-dehibe manokana dia hadio ny sehatra fivarotana DVD CD amin'ny faran'ity taona ity ny dikan'izany hoe tsy ahita intsony isika mpivarotra tsy ara-dalàna eto Antananarivo izany akory tsy midika hoe tsisy mpivarotra fa mpivarotra tsy piko tsara tsy ara-dalàna dia tsy ho hitantsika intsony eto Antananarivo ville ny any amin'ny faritra indray no imasoana mafia manomboka amin'ny taona 2024 nanatrika ny fandorana ireo entana Oska teny Morondava ireo ny avy eo anivon'ny fikambanana piaro ny zony mpamorona na ny OMDA sy ny fitsarana marina fa tamin'ny taona 17 no nisina fandorana farany toy izao fa ity kosa dia fanadihadiana hafa kely mihitsy satria ankavitiana ireo tratra antitra amanjato taonany eto Madagasikara amin'izao fotoana isan'izany bebe Ralala izay nankalaza ny fa-4 amin'izao taonany androany mizara ny tantaram-piainany na tonga azo ela velona izy atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity irana ny Peridina Safindramanina sika sambola mana
izy no razafy malala razafim-bolana ihany koa hoe bebe ralala 5 amin'izao taona izy amin'izao fotoana izao ary mipetraka irery ity Mandrosoa Ivato. Mbola salama tsara i bebe ralala treto ary tsy mba taizana aretina izany mihitsy. Mifidy sakafo izy mba hahatonga azy ho salama lalandava. Makande fakofako reny dia mihevoka dia toy ny hosorana ranomena dia toy ny hosorana ranomena tsara dia mividividy pilina reny boato eny dia sitrana reny ohatan'izany anaty vavitro za sy dia mba tia dokotera loatra zany fa ny dokotera meny tia ataoko hoe anatin'ny herintaona andray mandeha mipasy dokotera mahavoany olona amin'izao a le produit 5 amby 20 taona takanytoy dia maty daolina vehivavy kagnomana pozina ka hatrany vary amin'ilay azy asiana pozina ho mahavanina vary zay na hanana na sonja raha mety zavatra amin'lenao zavatra ompianao omena le provany dolidolo dia teraka menaka vetivetika dia ino no hoanina tsy misy tratatika sy miteraka mianada i razafy malala razafim-bola efa maty ilay zanavavy fa mbola velona kosa i Razolo izay faralahy 7 taona na voara izay afatra izay izy ary niezaka nanampity izany amin'ny taranany. Ny bebeny zany zany hoe mamany zany 20 taona vao maty dia tsy haiko hoe zafim-panahaka avy zay tsy fantatra loatra eto fa izy 5 Miisa 270 eo ny fitambaran'ny fianakaviam-ben'ny bebe ralala. Ny zafikely fotsiny izao no miisa 5 eo raha toa ka 20 ny zafin-dohalika. Ity akaikiny ity kosa no isan'ireo zafikitrokeliny. Efa feno 7 taona izao ny zafikeliny voalohany. Ity renim-pianakaviana iray ity. Fahatsiarovana anazy aloha satria zay no tazainy bebe anay voalohany azonao dia nanariny zany zay dia ohatr'izao ny fiainany ambandrineny taloha dia narana amin'ny fombany bebe anay hatramin'izao dia tsy miala legioma zany zay na hatramin'ny zavikeliko na hatramin'ny zanako na vinatiko dia manao legioma daholo zay le izy dia zavikeliko ny isany 9 ny anahy ny isany zay le izy fa mahafinaritra le tratranitra ohatr'izao. Tsingeritaona nahaterahany bebe ralala androany ary miara-ny faly tamin'ireo taranany sy mpiray tanàna aminy izy dia tia Mandrosoa Ivato. Izay ekipan'ny JT sy Indrio Miaramanontolo dia mirary ho lava velona trany ny bebe ralala. Feo amin'ny pejiny vaovao hafa ilana fanabeazana ny fitrandrahana arim-pirenena. Izany tokony novaindondra raha ny fitondram-panjakana amin'ny politika apetraka izy ireo ao anatin'ny IOM. Maro faritra manan-karena saingy mila rovana mba hitsinjovana ireo taranaka. Horesahany Rina Andriamalala sy Doda Rajarinjato ato anatin'ity fanadihadiana ity ny tranga any Soalala sy Ampasindava. Tandindomindoza i Soalala sy Ampasindava toerana roa manana ny lanjany eo amin'ny tontolon'ny fizahantany ankehitriny miaringana ireo arena voajanahary eo aminy. Ho an'i Soalala izy no ahitana sokatra ngonoka maro eto Madagasikara nefa efa vitsy no manana azy. Isan'ireo tratra amin'ny fanondranana arena voajanahary matetika izy io. I Ampasindava indray dia toerana miavaka no izy ahitana sultan sy terrare. Ohatra moa zany tsy fivoarana mihitsy ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia tsy hoena. Ny azo tenenina ary amin'izao fotoana izao ny angonoka maro anisy kokoa ny ivelona Madagasikara no eto Madagasikara no ny fanondranana tsokotsoka efa miatra taminy. Miantoka ny toe-karem-pirenena ny fananantsika ireny toerana sy valan-javaboary miavaka ireny. I Soalala izay mahaliana mpizahan-tany maro. Antony manimba azy ireny isika malagasy raha ny fanazavana avy amin'ny tompona andraikitra. Manampitrotraka ny tetika asa-panjakana ao anatin'ny IOM amin'ny fanaovana ireo arena an-kibon-tany ho fitaovana entina amin'ny fampandrosoana. Raha namaky ny IOM nareo Madagasikara zany anatin'ny 5 taona dia anapa-kevitra fa anao fampandrosoana ny fitrandrahana ny eraka kibon-tany ao anisan'ny fanotra lehibe ny fampandrosoana. Ahoana moa ny tenena amin'ny firaisam-pirenena hoe tsy mahazo manao an'izany ny fanjakana. Nefa zay programa naroso no fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao io nahalany azy tsy maintsy atao zay. Miandraikitra amin'ny firaisam-pirenena dia manao an'izay le resaky zay hoe tokony tsy ho adino zay le
fampandrosoana vainjafy zay. Tanjona apetraka ireo fiarahamonim-pirenena eo misehatra ny tontolo iainana ny fampiasana ny arena voajanahary ao anatin'ny fitsinjovana ireo taranaka. Fa azo atao tsara ny miomana amin'ny fiatrena ny mety filatsahany metéorite na astéroïde ao any Madagasikara araka namban'ireo mpandinika ny planeta sy ny any ambonin'ny habakabaka. Tafarisaka tamin'ny feno hajarianina sy misy ratsafin-jatovo mba hisoroana ireo loza efa niseho teto an-toerana dia tsara ihany koa ny mampafantatra ny zava-niseho na ny toetra izany amin'ny vahoaka mba tsy hisiany fikorontanana raha sendra loza. Loza voajanahary ny astéroïde ary anisan'ny loza mety atao amin'ny vahoaka monina ety ambony tany ny fisiny any ambony habakabaka any. Ao anatin'ilay ataontsika hoe système solaire dia misy planète maromaro. Dia amin'ireo planète maromaro eo anelanelany atao hoe planète Mars sy planète Jupiter dia misy ceinture d'astéroïde. Ireo astéroïde ireo misy indraindray tonga aty amin'ny tany. Be dia be nisan'izy ireo 500 000 mihoatra 1 million misy ohatran'izany. Ireo tena zavatra tena misy danger tena eo amintsika épée de Damoclès eo amintsika foana mety mitranga ireo zavatra. Araka ny fanazavana, azo atao tsara ny miaro amin'ny mety filatsan'ireo météorite ireo. Azo atao ny mamily lalana izany eny am-pandehanany amin'ny alalan'ny sambonanitra. Manana ireo paikady rehetra sy ny fahefana entina manao izany ireo firenena efa mandroso sy matanjaka. Fa mbola sarotra izany ho an'i Madagasikara. Maro amin'ny mponina no tsy mahalala ny fisiny raha ny fanazavana trany. Tsy ela akory tamin'ny 2018 nisy teto Madagasikara tany Benenitra fa zavatra kelikely le izy dia ny zavatra enina fotsiny aloha dia hoe nisy trano anankiroa anankitelo may dia nisy zavatra mipoaka fantatry ny olona fa tsy fantatry ny olona inona na tonga an'ilay izy. Zay na fantatra hoe tena signature na astéroïde zany zavatra zany tena ny adressintsika ny tao amin'ilay astéroïde hoe tena hoe io fomba fiarovatena amin'ilay izy fotsiny aloha dia hoe tsy maintsy fantatra hoe aiza ilay izy. Hoe isika mahita azy aloha zay izy mahita antsika raha izy mahita antsika aloha le anareny mahita antsika hoe ny astéroïde mahita antsika aloha dia efa tonga dia efa potika isika. Zany naringana ny dinosaure. Dinosaure tsy nanana fiarovana na kely varivetika ary dia noho izany tsy maintsy ampahafantarina ny olona, tsy maintsy ampahafantarina ny mpitondra antsika hoe misy zavatra ohatrohatran'izao dia afaka tsika hoe ahoana ny rovatena. Ho ankalazaina amin'ny 30 jona ho avy izao ny andro maneran-tany ho an'ny astéroïde. Antony nankantoavan'ny firenena mikambana izany ny fisian'ny fipoahana lehibe tany Tunguska, Siberia tamin'ny taona 1700. Izay nahamaizana velaran-tany anarivo maro. Andro iray ihany koa entina ampahafantarana ny olona ny loza mety ateraka izany. Eo amin'ny pejiny sosialy kosa dia omendanja hatrany ny fiahina ara-tsosialy mpiasa ho ny ministera misahana izany. Notoizana tany io sy ny fanentanana ny orinasa ampiditra ny mpiasa ao aminy ho mpikambana ao amin'ny knapsa izay narahana fanofanana. Fiahina raha sendra aretina tradozam-perinasa ary indrindra ny fisitrahana ny fitrondronono no tena ndrisendahatra ireo mpampiasa sy solotena ny mpiasa tonga niatrika ny fiofanana. Fanampim-baovao iarahantsika amin'ny mpanao gazety Andromena. Lara-pamehana trano ny fanomezana asa mendrika ho amin'ny malagasy araka ny filakevitry minisitra ny volana May lasa teo. Tafiditra ao anatin'izany ny fiahina ara-tsosialy. Efa nisy fidinana ifotony ho fanaraha-masina ataon'ny ministera ny asa tamin'ny alalan'ny task force. Eo ihany koa ny fiofanana omen-kinapy sy ireo mpiasa izay nolalovana tamin'io fidinana ifotony io. Isan'ny sitraka izany ny tantanam-bao io sy faritra Iorombe. Mena 3 volana ny knapsa mba hanao fanentanana ny mpampiasa rehetra mba hampiditra ny mpiasany ao amin'ny knapsa mba hafanositraka izany atao fiahina ara-tsosialy izany. Nivohitra tao anatin'ny fanofanana ny fampahafantarana ireo dingana rana sy tolotra misy ao amin'ny knapsa. Isan'izany ny fahazona manao fangatana raha misy fanampiana tokony atao toy ny fiahina manokana raha sendra tradoza amperinasa amin'ny mpiasa. Lehibe indrindra dia ny fahazona fisotrondronono rahatr'izay tonga amin'ny fahanterana. Fanatriako voalohany izany hoe formation atao amin'ny knapsa. Hitako hoe misy lafiny tsara le izy satria fahafantarako na tsy amin'ny antsipriana aza hoe ahoana marina moa zany zoan'ny mpiasa rehefa rahatr'izay sitraka ny pension an'izy. Tanjona ny fitetezam-paritra toy izao ny ampahafantarana ireo mpampiasa fa ilaina ny fiahina ara-tsosialy. Tokony hapetraka ho lara ampahamiana trano ny fahasalamana sy ny ainy ny mpiasa. Any ivelany dia tafakatra 12 degré Celsius ny maripana any Frantsa amin'izao fotoana. Vokany olona roa no maty ao anatin'izany omaly zoma fotsiny. Ahinana ny kafirenena maro izany raha ny fanazavana trano.
tafaka hatra 20 degré celsius ny maripana tany France. Maripana izay ambony nahazatra tao amin'ny commune iray antsoina hoe Dugarde no nahazony izany. Mbola nafana no ny hafanana tafahoatra tamin'ny taona 3 sy 4 izany raha ny fanazavana. Une canicule de cette ampleur est exceptionnelle. Nisy ihany no efa tsikaritra efa tsy dia tafahoatra tahaka ity. Mila miomana amin'ny mety ho hafanana bebe kokoa noho izao matetika ny rehetra manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro. À avoir des canicules plus fréquentes et plus intenses. Départementa efatra no miasa ao anatin'izao loza miatra izao ao France. Misy ny fipetra voatery raisina toy ny famerina isan'ireo fiara-miasa, ny fanankatonana sekoly, miantso amin'ny fitaneman-tsirany mpitondra any an-toerana. Il y a des morts évitables dans un épisode caniculaire parce que la chaleur, parce que maro ny olona maty noho ny hafanana maneran-tany. Ny hafanana izay mahatonga ny olona manaonao foana. Hitanay ohatra ny fiakarana isan'ny olona maty an-drano maneran-tany. Hatramin'ny nampiakatra ny hafanana dia farafahakeliny iray ny olona maty tamin'izany. C'est un message d'appel à la responsabilité et à la vigilance des parents vis-à-vis de leurs enfants. Tsy frantsay rery no miainao anaty ny hafanana miompampana fa saika Eropa manontolo. 23 degré celsius any Allemagne. 23 degré any Pologne. Anisy manampitrotraka ihany koa ny aloton'ny tontolo iainana sy ny doro-tanety ETZero. Any Espagne zao tsy mbola voafempamonjy vona hatramin'izao ny firehetana ala iray any an-toerana. Ireny ny tapany voalohana ny tapany faharoa rahantsika ro dokam-barotra ireto raha omenanao ny lohateny. Tantaram-piaina ny Ravao mpanotra eny Sabotsynamena no arahantsika ao anatin'ny portrait. Ao anatin'ny io ianao kosa dia ny sarin'ny Melvin Adrien mpiandry tsatokazo ny Bariny Madagasikara no nezahana no fantarina olona sena ny mpanao gazety ny Le JT. Ary ao anatin'ny insolita dia hitantsika antsary fa dia maro ataon'ny Colombie no miteraka aloha loatra ka fomba ray entina fanjakana toerana ampianana isan'ny fanomezana fiofanana ireo mpianatra ao amin'ny kolejy iray ao Caldas ho an'ireo tanora miteraka loatra no arahantsika anaty insolita. Mahery 12 minitra ny 7 alina mbola araka antsika ireo ny dokam-barotra.